Ndray mandeha mba nanao sary aho, zay hitako to miondrika ihany aho, tsy haiko fa to mitanondrika. Fa ianao tena hafa mihitsy aho, ry tovovavy kely izay tia mitsiky, mba ohatrana variana manao sary. Saingy hoe tsisy mpiraharaha, tozy aho hoe tena mitovy amina, tsy kivy fa vao may aza miezaka. Mba mikiry mafy mitady ny hatsarana, tozy aho hoe na dia ratsy asehoy ho hitany mamy. Tena faly izy, faly izy, aza hita indray ary anakivy aho. Iny ary tsy hoe fa ho impiry ary izay soa ihany fa nataony indray ilay sary. Dia nataony ihany, tapaka teo nefa ataony fa raha nila le fiara dia diso le sary, itony pitika niala ny pensilinao ry kiala. Nanomboka kivy sy tena ratsy loatra io ka na tsy pini nanary ora sarobidy satria vita hatreo ny niady dini, dia natsipy amin'ny tany le taratasy nanamboarany sary. Noraisiko mba ho jereko tô tsara, mana-talenta izy izay no azo ambara. Dia mba te hilaza hoe tohizo ry kala, kanefa indrisy. Ny ora milefa hatreto ny fetra hijanonako hiala ny fiara, dia ahoana ny atao fa matahotra ho tara, noraisiko ilay kitapoko dia niala, izy kosa mitanondrika tsisy mpitodika mba hitrakana fa. Nasiako antom-piverenana satria tena tsy manan-kianteherana mihitsy ianao. Tozy aho hoe tohizo le asanao, aza miahotrahotra na menatra amin'ilay kiry. Halan'olona ianao fa mbola ho tiany, aza kivy ianao manohy ny ezakao dia ezakao ty raiso ny pensily. Ay! Io fa faly, io fa notohizany indray ity sary na dia sarotra aza tsisy nofafany ny hafarany, vitany io ka nomeny ahy avy hatrany, tsara loatra ny hatsarany, zay mba lany tamin'ny fomba ofisialy ilay fotoananao, vita tsara ity asanao ka dia misaotra anao kiala eh. Tonga ity ny ory fandaozana, ny endrikao faly no nanao veloma. Mahafinaritra raha toa anao avy ny ankizy, ty ezaka tsy de be resaka sariaka endrika anao no malefaka foana re. Alesy.